Eo amin'ny tontolo ny fiaraha-miasan'i Madagasikara sy ny firenena vahiny kosa indray dia efa nanampy an'i Madagasikara ny fanjakana sinoa. Mbola voninahitra ny hanampy an'i Madagasikara ny fity firenena ity amin'ny alalan'ny fampiroboroboana ny fampandrosoana ny sehatra ara-toekarena ary ihany koa amin'ny alalan'ny fampiasam-bola. Isan'ny mahaliana azy ireo ny sehatry ny fambolena. Nanao fitsidihana ara-panajana ny minisitry ny fambolena Andriamatoa Roland Ravatomanga ary ny delegation'ny Fonds de Développement Sino-Africain dia ho jerentsika ary ny sary. Nandefa iraka mafonjy eto Madagasikara ny banky Fonds de Développement Sino-Africain tonga nanao fitsidihana ara-panajana Andriamatoa Ravatomanga Roland, ministry ny fambolena izany delegation sinoa izany, nivoatra nandritry ny fotoana fa sahala amin'ireo firenena maro eto Afrika dia vonona ny ampiasa vola eto Madagasikara izy ireo ary isan'ny mahaliana azy ny fampiroboroboana ny sehatry ny fambolena. Ny everiko ary noko fa mahazava-dehibe nyty fitsidihana ataondrareo eto Madagasikara ity ary ny fahatongavany tato ministeran'ny fambolena dia ny hoe misy ny fiaraha-miasa azo atomboka na azo atsaraina ary ndrareo moa dia nanamafya fa ny fambolena ny agriculture avec un grand A zay mihitsy no teniny dia anisan'ny lalany ray lehibe entitsika anamafya sy anafaingana ny fampandrosoana Madagasikara amin'ny lafiny ara-toekarena ary ny fampandrosoana ny fiaraha-miasa matotra kokoa sy be kokoa amin'ny Chine sy Madagasikara. Raha fehezina zany a dia ohatrany hoe savaranonando ny dinika sy ny fitsidihana nataonareo fa mampiseho kosa ny fahavononany andeha lavitra dia lavitra mihitsy miankina aminareo malagasy no tono izy a fa izahay sinoa dia efa miandry. Isan'ny voatra nandritry ity fionana tamin'ireo delegasiona sinoa avy amin'ny Fonds de Développement Sino-Africain ity ny fanentanan'izy ireo amin'ny fiantsonany orinasa sinoa ampiasa vola eto Madagasikara sy ny anokafa malagasy lalana makany Chine. Nampiseho ny fahavononany hiaraiasa amin'ny fitondram-panjakana malagasy eo amin'ny sehatra maro samihafa ity hi delegasiona sinoa ity.